Salama tompoko, manasa anao hanaraka ny Ty Vaovao, Ty Vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila ah. Manao ahoana, salama va tompoko? Tany Morondava kosa aloha dia nisy potika ô. Marina fa kandra mihitsy ny tena naletany, kanefa hainao tsara sady manao vacances ihany. Nisy tokoa le atao hoe érosion marine, noho le mihamafana no antony, aleo marihana. Nefa kosa rehefa tena nodinihana dia ny olombelona no manafaingana ny diany. Miakatra ny ranomasina, mihemotra ny velaran-tany, ohatry ny hoe tsika ny roasina, anjavona ny tora-pasika, ajao ny tany fa aza manontany, tonga saina eo ihany rehefa voakasika. Ny adidy vita no fahafinaretanay, ary ny fahafinaretanay koa dia adidy anankiray. Inona no tena fahafinaretanay fa ny hoe finaritra daholo nareo mpanaraka anay. Ny maha firenena ny firenena dia ny olona ao aminy, nefa misy ireo olona tsy voasokajy ho terataniny ka tsy mizaka na zom-pirenena na inona izany ka tsy misy maha olona azy intsony eto an-tany. Ny taona 2011 no voamarina tsara ny fisian'ny olona patrida eto Gasikara. Tsy misy antontan'isa mazava indrisy satria ny lalàna miaro azy ireo dia tsy misy. Maro ny antony mahatonga ny olona ho apatrida, tsy inona fa ny fanavakavahana indrindra. Ny vehivavy malagasy dia tsy afaka hamindra mivantana ny zom-pireneny amin'ny zanany. Eo koa ny fanavakavahana sokajin'olona amin'ny fiaviany na ny anarany na ny finoany. Vao mahita hoe Mamadou Tsongy Abdelaziz dia tsy azo atao gasy fa tsy misy ray iza ray izy. Dia voahilika nefa efa am-polo taonany ireo vondron'olona nonina teto Gasikara. Marina aloha fa tsy gasy hatramin'ny taolany, folombelona na Kômôrianina, Indianina, Sinoa, Karana. Misy ny lalàna iraisam-pirenena izay efa nankatoavina, tsy nampiharina sa avonavona. Be ireo zaza vao teraka apatride, mandra-pahafatiny izy mbola apatride. Lazaina ka mora kanefa tsy arak'izany, maro ny olana sedrain'ny apatride any ho any. Voahitsakitsaka ireo zo fototra maha olona maro, voahitsaka fa pointure firy le kiraro. Be ireo zavatra heveriny ho mandeha ho azy toy ny mividy mofo gasy, na toaka na kopazy, fa tsy any fa le zo hianatra hiasa hitsabo tena, manahirana rehefa tsy manana zom-pirenena. Zony ny ho voaaro ara-dalàna, ny maha olona tokony asiana fanajana, ny fahafahany mivezivezy an-kalalahana, handray anjara amin'ny fampandrosoana ny eto an-tanàna. Tsy ny zo ihany no voakasika, sao ianao tsy mahalala fa hatramin'ny sainy mihitsy no lasa kidaladala. Rehefa tsisy drala ohatry ny 5000 ny gala ka tsy rehefa maty fa rehefa angiandriana vao ramalala. Ka ty tany ty hoa maina malama, maika moa tonga ny orana, be ny tsy ho salama rehefa tsy mahay milalao dia mivoaka tosy, soa fa mbola eo reo mpamelona lakolosy. Makaina kely ary aloha, posy. Amin'izao fotoana iresahantsika izao misy vaovao fa toa tangorony amon eny amin'ny Telma shop zao. Fa nga nisy nanabanaka? Tena ambidin'ny krismasy. 54 mille ariary ve le ilaiko? Sady misy wifi ny azy. Akisao kely eo ny caméra tena. Io tao Chile smartphone mora indrindra eny an-tsena. Agogo igagana ny zavatra télécharger. 94 mille ariary ny osy mbola omena. Azafady mbola misy itsy le Telma F1 itsy. Ouh aiza ny angodana écran le 5 pouces ny ampi selfie ny anazy 164 mille ariary kosa mora be tsy adikevitra. Tatabe Noely aza efa kopy. Fa ny Noely tsara indrindra dia ny amin'ny Telma shop ka raha anao fanomezana tsy manam-paharoa. Telma, laharana voalohany amin'ny cadeau. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Asa mpanapira makafy antony fa mazana atao taranja manavanana andry lerony. Tsinona fa ny taranja alomano, ny maillot de bain omano fa tondraka ny rano, tondraka eny anarabe, mandondona any an-trano, moramora ihany rabe so idirana angano fa eny an-dalana eny misy dalina tsy misarona, taraiky ao ny kodiarana mbotay sy ny tariny. Tsy mifidy vahiny raisina tsony ny salon fa tonga dia miditra fotsiny ranona inondation, sady to dia mitondra kama dia ry fako sy ry loto dia efa miara-mikorana amin'ny vilany sy ny sotro. Isotry akanjo manga ivandry apefitety. Tsy antsoantsona recevoir zany na dia mety firarina fotsiny ihany fa sary ho sambatra ny fety. Efa nisy maty mihitsy ary zao teny be sarety ka naponiny eny an-dalana, naponiny eny an-trano. Asio fiheverana raha namana fa aza kamokamo. Rafanja tohano, ravao mba tantano satria sady mamelona no mamono ny rano. May ny jirama teny Ambohimanambola, eto moa ny afo tsy azo anaovana kolikoly. Le anarana jirama eto tsy ampy litera ray, ampiana Y de lasa hoe jiramay. Centrale thermique nisy court circuit, nisy faute technique, quatre groupes détruits zay. Groupe mamahana an'ity toerana ity, na ny mpamatsy rano aza tratran'ny incendie. Zay mahakolikoly ho any manana ny soa, fa zay manao kolikoly ihany mitafavoaka aloha. Andreo raha tany amin'ny ady atao amin'ny kolikoly, ny 9 décembre teo fa za matoritory. Zao ny fotoana amin'ny Jean Louis Andriamifidy, anaovana anefana ny adidy, fa de mbola lavitry ny mamy ny mangidy. Be reo tsy maty manota voafidy, voavidy. Firifiry moa reo mpanondrana rena tsokosoko, reo mpanodina vola, reo mpangalatra isa-toko. Aretina mikiky fa miadana fisoko, votsory ny fitsarana mahita vola maro loko. Ka na iasasany Bianco tsy manakery ny anarany, fitsarana foana ny tompon'ny teny farany. Bianco rahateo tsy tompon'ny vola ananany, fa ny mpanjakana mpanatanteraka ny miandry ny anjarany. Open sky abakabaka misokatra, tena marina io fa tsy juste hoe soratra. Airbus A340 avy any Turquie, amin'ny talata amin'ny 3 no tonga aty. Zany fa matoa nasiany ty fifandraisany ty, de mahatoky ny fahaizany gasy i Turquie. Hoy inga volcan turc Vural taminga Ulrich Andriatine he navoral. Tana Istanbul tana zany le sidina, 100 millions de dollars ny vola iodina. Misy mihevitra mantsy hoe hiditra ny terrorisme, sory zalahy kosa nampiroborobo ny tourisme. Ary misy inona ao Tamatave, misy mpigrevy, misy mihaino ve sa hoe avelao hiady? Rehefa vita matavy vao mba hisy hijery, inam-bary tsisy loaka mampanavy. Etsy andaniny miteny hoe aloavy ny karama, etsy ankilany miteny hoe maire efa miezaka ihany. Préfet moa de mazava hoe tsisy idirako zany, acte de décès fotsiny tandremo lany. Tsy hisy anie zany marina mafy, le toe-draharaha anie aza velia ratsy. Jeren'ny fahefana fotsiny mantsy satria kivala sasy perd sa place. Vita vao ah Saturne, misy ampidirako an'le disque Saturne. Zay tonga mitangorona, zay taraiky tsy atonona, tendana ary zay vonona ha mameno gonina. Tendao ane bekitana hijery mpanao rapy, hafa mihitsy fa tsy amin'le mahazatra io. Tsy iza fa le ramatoa première dame, marina tsy ndeha angataka fiaraha-miasa aminy. Andrisihana ny ankizy hiditra an-tsekoly, de nalatsany mifantsy mampiala voly. Omeko dona amin'ny fo amin'le tsy miala vola, lavitra zany ki misy ny aty ambany volo a. Ka ho avy zao ny taom-baovao, tsy maintsy andahatra kabary indray zao. Ka nadinono ireo kobaka mankalao, de ataovy rap feno fantso ohatrin'le vaovao. Raha te hanampy anay e, alefaso aim-bola, toka hiantso anay e, manaova telma mora, ataovy 4 asao taraiky e, eny amin'ny telma shop eny maimaika e. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko.